Misaotra tsika rehetra mbola miaraka aminay eto amin'ny logité miditra amin'ny tapany faharoa isika ary anomboana izany avy hatrany ny vaovao sosialy izay mikasika kely ihany koa ny resaka politika satria dia nanao ny fanokafana lalana vaovao vao anamboarina ary nisy ihany koa ny fanomezana solosaina sy imprimante maromaro ho ana sekoly iray. Ny asa satria tsy nakeny prime ministre ny fialana ao prime ministre aloha raha tsy mazava tsara ny atim-pifidianana ho izy dia izay izany mahatonga anay mbola manohy ny asa aloha zao kanefa tsy nanatrika ny filan-kevitry ny ministre sy ny gouvernementa. Miditra eo amin'ny herinandro fahatelo amin'izao fotoana ny fitokonana ireo inspecteur d'etat izy ireo raha tsy ahivina dia mangataka ny isokafan'ny fifaninanana ho fidirana amin'ity inspecteur d'etat ity fifaninanana izay tsy misy nintsony nandritry ny 20 taona izay tsara ho fantatra ihany koa nefa hoe manahoana ny asan'izany inspecteur d'etat izany a Isonia Andreniriana no mitondra antsika ny fanazavana. Mpitondra tompom-pahefana isikavan'ny potoana misy sokajin'olona ilainy kokoa asa ndraindray miaramila ny lainy kokoa toy izay ny inspecteur d'etat dia amiamin'ny favera zany le miaramila indray ny administrateur civil satria mahay mitantana fifidianana regny dia indray mihany favera indraindray arakaraka le vanim-potoana sy arakaraka le olona mitondra misy corps de fonctionnaire privilégiena zahay aralaim-pagnahy ty hieritreritry so de mba tian'le mpitondra kosa tsy misy le inspection ranga asa misy zavatra fihiny kosa zao tsy fantatro. Ho eny amin'ny oniversite nankatso koa sika eo amin'ny vaovao manaraka androany no nanatanteraka ny fianianany ny filoha vaovao ny oniversite n'Antananarivo ny professeur Mpanjara Manuel izay voafidy tamin'ny volana janoary lasa teo anisan'ny filamatra hoentiny ity filoha vaovao ity ny fametrahana tanteraka ny LMD. Zany dia mpanorosontsika amin'ny rafitra LMD miaraka amin'ny manam-pahaizana samihafa sy ny mpikaroka eto an-toerana sy andray any ivelany ary satria nisy ny resaka LMD no fanontonisahana teo dia tsy maintsy isy ny fanofanana mitohy ho an'ny mpampianatra sy ny mpandraharaha ihany koa.
Nous nous fandamina na samiapa de fa yo andalana ni fiskafa ni école doctorale dimatsoati ni fandalana ni fanoshiavana ni arete mchaskaizana. On a tenu à dire ce qu'a fait l'Aranzenko, ni Fampiasana, ni Sulsaina, ni Sani, et Fatunga, et Tiani, la cité Ivanda, ni Zoftonzon, ni Elite Computer, Isaïe, Manon, ni Tulcha, Vavoy, Omnise, Ressaka, Sulsaina, Isaïe, Isaïe, Anisan, Mandjanzarayanko, Amnietzka, Soldalibé, ni la cité. Ny rite computer anisan'ny manjanjara ao anatin'ilay izy ny manomboka ny 21-25 juin. Misy karazany roa, ny iray misy 3G plus, misy wifi, ny iray izany tsotra fa misy wifi ihany izy, dia afaka ampiakasy a, afaka koa lotsy kelikely amin'ny alalan'ny compte-ny BFV. Dia manasantsika rehetrarehetra hitsidika an'izany a, andray anjara amin'ny fividanana an'ilay produit atao amin'ny Elite Computer. Ny amin'ny lafin'ny kolontsaina dia anisan'ny nanamarika ny andro omaly ihany koa ny seho izay natao ny scoupe digitale omaly tetsy Analakely. Seho filalaovana sarimihetsika amin'ny vantana no nataondre mpilalao ny oronantsary 104. Everiko fa voalohany indrindra aloha izany a dia fahamezana fafapo a ho an'ny malagasy rehetra satria izany hôtel de ville izany amin'ny hôtel de ville azy natao ho an'ny rehetra. Eo ihany koa mba hoe fanohanany ny commune Antananarivo renivohitra ny sarimihetsika malagasy a everinay fa anondrotra avo dia avo ny vokatra izay ho vokarina ny fisian'ny hetsika toy izao. Entina anehoana fa velona ny sarimihetsika malagasy a ary indrindra ihany koa mahafehy a sehatra hafa ankoatran'ny ao anatin'ilay fahitalavitra.
Ny amin'ny fanatanjahantena dia resaka manontolo ny baolina kitra isika, ny ASSM LGCO, ny ASADMA, ny Tana FC ary ny FC, ireo no tafita eo amin'ny poule des As izay iadiana ny tompon-dakana Analamanga. Eo amin'izay resaka baolina kitra izay ihany no iresahana amintsika ity vaovao hafakely farany ity, tranga hafakely tokoa mantsy no nitranga teo amin'ny lalao ny fanandrina ny Tana FC sy ny COSFA. Tany Carion no nitranga izy ity ary ho tantery ny andro lalaina Andriamasy amintsika. Izay ndray ary ny fotoanantsika ny amin'ny androany tato anatin'ny LGT tony mazatra homenanao ny mety ho maripana efa hitantsika amin'ny sary ihany. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina imihitsy isika amin'izao fotoana izao ary dia mbola ambany dia ambany ny maripana na ny anioal izany na ny rampitso tontolo ny andro. Eto ihany koa no ilazana antsika fa afaka fotoana fohy dia mitohy ny Vampire Diaries izay efa fanarakintsika eto amin'ny Dreamine, aorian'izay kosa ny horonantsary voalohany dia ny 21 and over izay miresaka manokana amintsika tanora satria dia tia movie izy io. Aorian'ny horonantsary voalohany dia ny Eden kosa no horonantsarintsika faharoa. Isika eto amin'ny LGT dia mifanome fotoana rampitso indray amin'ny fitora sasany veloma daholo. Ni le JT, mais à la cam ni art de vivre. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. RTL, la note 1 au JK Group vous présente.